tsara be fa misy sekrengy anaty fideranan'Andriamanitra io amen na tenenina kety ohatry zao zay rehefa mandio hoe tenenina sa ohatry zao zay rehefa mitena hoe hitanao agnatina fiderana io misy zavatra afahan'Andriamanitra satria ianao le falifaly io misy anjely tonga akaikinao io satria ny spécialité-n'anjely dia mideran'Andriamanitra natao amin'ny voninahitran'Andriamanitra ary misy plasy banga an-danitra ao zay plasy nideran'ny Lucifer fa rehefa nivaky zareo nalefa mafobeany atsika reo zany nandrasin'Andriamanitra araka ny teny hoe zao olona noforaniko ho azy zao izy no nambara ny fiderana ka raha voeny fa maregny raha korototofo ny lanitra ao defa misokatsy jereva no ala iklodiny ala eo izy faly zareo dia anao tsy mahita agnatin'antsika le miravoravo amin'ny tompo io fa feno anjely akaikinao sasany amin'igny magnala arety sasany mampisisiky vola agnaty kontinao any sasany manonenao kontra sasany manonenao fahasalama sasany magnova raha agnaty kibo amen sasany rehefa mitera atsika talora miaraka amina tavoangy toka anarabe na ataon'olo bielatra zo mba andramin'Andriamanitra moa ifalifaly amin'ny voninahitry-Zagnahary tsisy raha toko mamenamenatra raha no dia tsy ahoako nataon'olo secte nataon'olo sikta na nataon'olo ino koa tsy mahino fa ny zavatra ataoko dia hoentiko amezana voninahitra n'Andriamanitra asakasika le omegnamenatra agnaty bara tsy megna tsy enefa randizina misy
Sasa zany boaty regny mandeha ambody fitaratra. Nelo tsy mailatra. Ary tsara misy nankalefa. Hoe tsy normal ny olo mandeha ambody fitaratra. Fa raha vao misy olo mandeha ho an'Andriamanitra torambe araky tanàna. Eko ako hoe danse mandeha anako. Mandeha anako. Zay ny tiako. Amen. Tahin Tompo ianao. Tahin Jesosy ianao. Misy resaka fohy ity ho resantsika. Révélation nomen'Andriamanitra mahakasika ny hoe reo lalana tsy maintsy lalovan'ny olombozitra. Anao io zany ndraindray gaga mahita fiainanao karaha miady mafy, karaha misy zavatra sampy, ndraindray anao mba fa mivavaka ihany vao mendraiky zanakanao manara. Ao ndray ny sasany ohatra tsy mety mihitsy fidiram-bola. Satria nisy fotoana zany teto nagnambara tamintsika fa ny ositra dia miantso ny zavatra rehetra. Misy raha antsovony zany ny ositra, miantso problème, miantso fitahina, raha jiaby satria mahazaka ny zavatra rehetra ny ositra. Na ino na ino, na karazany manakory na karazany manakory zaka ny ositra. Vaky tsara ny tantara fa Jesosy teto ambony tany tsisy raha tsy zakany. Hatramin'ny azo fijaliana zakany, nororan'olo zakany, nombona zakany, hatramin'ny fahafatesana zakany. Ka amin'izao fotoana izao ianao indray mandimby. Satria Jesosy milaza izay mino aho ny asa ataoko no ataony koa. Ary anao asa lehibe lavitra noho izany satria izaho azo mankany amin'ireny. Anjaranao zany izao no maneno ny voninahitran'Andriamanitra. Ka io fahasoavana anatinao io miantso raha jiaby. Dia zany mila hitandrematsika rehefa mitondra ny ositr'Andriamanitra tsika fa misy raha marobe antsoviny izy. Possible io magnantso lalahy. Tanora aminao daholo tovolahy jiaby. Anao fa tibavela zay ny mbola mitana. Izy no? Zay ny onction zay magnantso raha jiaby. Ia, misy raha karanjany zavatra misy. Tsy ahoanjarena mba mahita kibo be n'olo. Mbola zay ny forma. Nefa anao ry tianina ananjy io tsy tanao raha tao. Tahin Tompo alezy. Fantipatara amin'izay fô. Misy raha magnantso raha jiaby. Dia anisan'ny raha antsoviny izy koa problème. Izinao ka zany? Problème. Mba levilevinao onony fô ino moa ererany Joba. Fa Andriamanitra te démontrer hoe i Joba mahatigny raha jiaby. Izinao zany? Dia tonga tamin'ny Joba tao daholo karazana problème isan-karazany. Tsisy raha tsy nanjary koa tsy nitraka tamin'ny fiainan'i Joba. Fa jerevika. Fa satria Andriamanitra te hagnano démonstration tsy naravan'i Joba zany. Tao amin'ny Joba ny fanahin'i Jehova. Jesosy Kristy vao nanomboka teny tao amin'ny tempolo ny boky Isaia. Dia zavatra niresahany voalohany dia hoe ny fanahin'i Jehova ozy mampana. Izinao? Tigaseo zany misy an'io koa aminazy eo amizao io. Ka Andriamanitra isan'andro dia fier aminao. Io zay manana fanahiko ozy ireo zanako ireo. Alleluia. Zay mahatonga anazy laza fa azo herinareo izy amin'ny latsany fanahiko aminareo. Dia ho vavolombeloko ianareo. Ao Jerusalem, Judea, Samaria ka hatrany am-paran'ny. Fa amaky andiny soratra masitsika ato amin'ny Samuela voalohany toko 1:20. Izy koa niaraka aminao baibolinao mba sokafo. Rodo tsy manana anao misy location velany ao. 150 000 la location. Fa mirava fivorana izy averiny. Tsy magnofa eo izy tasy. Samuela voalohany izy koa tsy tegnao zany dia nividiana. Samuela voalohany toko 1:20. Andiny 10 ka hatramin'ny 17 no vakitsika. Samuela voalohany toko 1:20. Andiny 10 ka hatramin'ny 17. Amin'ny anaran'i Jesosy mivaky izao hoe ary Jese nampandalo fitolahy tamin'ny zanany teo anatin'i Samuela. Fa hoy Samuela tamin'i Jese tsy no fidonin'i Jehova reto. Ary hoy Samuela tamin'i Jese tapitra eto avokoa va ny zanako lahy rehetra. Dia hoy izy ny faralamo sisy fa miandrondro izy. Ary hoy Samuela tamin'i Jese manirahaka azy
fa tsy hipetraka inansika ambara-pahatonga eto. Dia naniraka izy ka nitondra azy hiditra ary mena volo izy sady barimaso ny tsara tarehy. Ary hoy Jehova, mitsangana anao Samuela, hosory izy fa eo aloha izy. Ary Samuela nandray nitamboka feno-diloilo ka nanositra azy teo amin'ny rahalany. Ary ny fanahin'i Jehova dia nilatsaka tamin'i Davida hatramin'iny andro iny, dia nitsanga Samuela ka nakany rano. Ao amin'ny Salamo 89:21. Salamo 89:21. Izy hoe, izy no mba nitamako, eny ny sandriko no ampahery azy. Amen. Samuela faharoa 5. Samuela faharoa 5. Dia nandininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Samuela faharoa 5, andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Mibako toy izao manao hoe, dia tonga tao amin'ny Davida tao Hebrona ny firenen'ny Israely rehetra ka nanao hoe, ndreto zahay fa taolanao sy nofonao. Fa ato ny fony fahiny ihany koa raha mbola nanjaka taminay azy Saoly, dia ianao no mpitarika ny Israely nivoaka sy niditra. Ary Jehova fanlaza taminao hoe, ianao no mpiandry ny Israely oloko ary ianao no mpanapaka azy. Eny tonga tao amin'ny mpanjaka tao Hebrona ny loholon'ny Israely rehetra, ary Davida mpanjaka nanao fanekena taminy tao Hebrona teo anatrehan'i Jehova, ary dia nanositra ny Davida ho mpanjakan'ny Israely izy. Samuela faharoa 5:12, andininy 4:12 ka hatramin'ny 5:12. Samuela faharoa 5:12, andininy 4:12 ka hatramin'ny 5:12. Manao hoe, ahoy Davida tamin'ny mpanompony rehetra izay tao amin'ny tany Jerosalemy, mitsangana andeha isika andositra, fa tsy hisy afahantsika amin'ny Absalôma. Andeha hiala faingana, fa niroko tamin'ny faingana izy ka tratriny eto isika, dia ataony hidiran-doza tampoka eto isika, ary asiny amin'ny lelan-tsambatra ny tanàna. Andininy 5:12. Ary hoy ny mpanompony ny mpanjaka taminy, indreto ny mpanomponao, anao arak'izay rehetra sitraky ny mpanjaka tompoko. Andininy 13. Samuela faharoa 5:12, andininy 13. Ary Davida niakatra teny an-tendrombohitra Oliva ka nitomany teny am-piakarana, ary nisaron-doha sady nandeha tsy nikirao. Ary ny vahoaka rehetra izay nanaraka azy samby nisaron-doha sy niakatra ary nitomany teny am-piakarana avokoa. Io le héros, io le mpanjaka, io le nosorana fa nigogogogo nitomany. Mba imagine zany tany dalabe zany fa tsy raha moramora, nefa dia olo mba ositra mbola nanana ny fanan'Andriamanitra. Ka ity afatra zaraiko anao ity dia natao ho an'olona tendeha lavitra, natao ho an'olona manana tanjona goavana amin'ny fiainana. Amen. Dia tsy izy zany fa ianao. Ity ihany koa dia natokana ho an'olona anankiray izay tianao zavatra miaraka amin'Andriamanitra. Tianao ve mba hanao zavatra miaraka amin'Andriamanitra? Raha tena dininao fa na i Davida aza tsy nanampoy ny fisangatana. Anao miandrondro anaty ala, tampoka keo misy magnantso. Jereo fa na i papany aza tsy nanampoy hoe i Davida ny ho mpanjaka, fa izy zany karazan'le olo klaseny farany tsy nahay raha. Ary za mino fa anisany zaza tsy dia nandalo sekoly loatra Davida io. Dia ny zanaky Jese jiaby dia tandapa daholo mipetraka teo, ary nahazo fahalalana tsara. Na i Samuela zany koa fotonga vitadrany nahita raiky, tsy haiko sy nanano costard azy tao, tozy araiky ty donc manjary atao ananjy fa ozy Andriamanitra tsisy amin'ireo izy. Amen. Hitanao zany ny révélation azo anatin'izany, na ilikilokolo anao, na ataon'olo tsisy dikany ianao, na dia ataoko hoe tsy misy manome valera ntsony ianao, efa misy programme an'Andriamanitra aminao, tsy maintsy boaka mpandresy foana ianao. Ary zany antony fotoana androany ity, mba ilazan'Andriamanitra aminao fa avoaka ho mpandresy ianao. Alleluia.
Regninao tsara volan'ny tomponao zany. Avoaka ho mpandresy ianao. Davida tsy nanampomy hoe olo karaha natonga rozinao. Misy raha manjary sambory. Ary tampoka be taminazy izy. Hitanao fa tongavanao eto amin'izao après-midi zao misy zavatra tsy ampoizinao hitsanga amin'ny fiainanao. Manomboka androany eno tsara ho anao izay maheno an'izany feoko zany misy zavatra tsy ampoizina ho ataon'Andriamanitra aminao. Renao tsara hoe zany mesazy zany misy zavatra tsy ampoizina ho entsen'Andriamanitra tena misy an'izany afindra mandeha aminao. Raha mino an'izany anao mba manao vamelona mafy. Alleluia. Rehefa tonga amin'olona anankiray mihosotra ny zavatra tsara omen'Andriamanitra révélation iny. Misy révélation milatsaka. Anao zany karaha ataontsika kely zao misy révélation milatsaka aminao. Anao zao tsy nanampomy hoe ino ndray moa zany zavatra torin'ny paster niany. Tenin'Andriamanitra io tampoka naregnisanao anazy. Ary tsy lefa regninao hatramin'izay fa zava-baovao satria avy any an-danitra. Vao mafana mihitsy izy tonga eto aminao io. Tsy hainao tsara ny ameninanao. Ny révélation tipitenena amin'izany dia hoe mila fantanao hoe izy ianao. Zay zany zavatra matetika ampafantariny tomponao. Atorony anao hoe izôvy marina anao. Anao zany mieritreritra anao hoe any ianao kotoala kely karaha Davida mpiambina omby. Tsisy mahafantatra fa tampoka teo nasehon'Andriamanitra hoe androany ianao hosorana ho pajaka. Zaho mino zao tsy andato fa saika tsy miverina ny sainy Davida. Mety mimoererika izy araiky lala io. Angako mieritreritrakely. Mahay raha zaka handrika amin'izay. Mpanjaka. Ny révélen'Andriamanitra izy hoe manomboka androany nanao no izy. Alléluia. Amen na. Tonga dia tenen'Andriamanitra aminao koa hoe anao io viavy, anao io lehilahy. Antsoina anao amin'ny zavatra samihafa. Hitanao partir amin'ny fanan'Andriamanitra milatsaka aminao iny manomboka toron'Andriamanitra amin'izay mahanao anao. Maro angeny olona tsy mahafantatra izy zao izy. Everiny fa mbola olo normal foana izy. Everiny fa mbola olo manjary tsipindiny izy. Everiny fa olo manjary afindrafindra izy hatramin'izay. Hitanao fa manomboka sokatra ny sainao manomboka androany. Ho atoron'Andriamanitra anao hoe lehibe ianao. Tsy azo atao mininy ianao. Tsy azo mosaviny ianao. Zay olo mamosavy anao kibondrany mivonto. Ilay mivonto. Mety anosangity. Ganyan mo ibedlo ka zani marin zay. Kaya yung tumpo nyo. Tumatapos kayo mivonto, mibedlo ka malaki. Tayo yung Jesus yun. Kaya sa gagasan na ramay itong marinari ko, may nakit kibun. Marami. Ibulang mo siya mandiyan ng pastor ng malakwe po. Misrang bulang ang tang nilakad siya, we. Kaya sa tunan natin ito. Kaya yung Jesus yun. Amen. Nasa siya, amen? Sinampuisin David sa zabatang sangat ito. Tampak. Hallelujah. Amen na? Tampak kayo, misintati. Isulran na sa'yo na nitangat-yalata. Laki mo. Imit mo lang naman, ato ka puro din natin. Blokes, make a place ka dyan mo eh. Bisul siya itong ako. Hallelujah. Amen. Sinampuisin. May misila na noon, sabi kang fandono. Ito noon sana, inut sana. Fazay, panot na limang trek, may kumula trompe, ganyan. Fanidilwilo, niyong kiso, trompe iniziano pieno. Teto Samuel di trompe di nahita le lavatsangana, nahita le koskosto, e nijereje itinga manandeto panjaka. Cosa de mangiare no, si io pari ngati ala. Nulumbella mette disso fi, Andriamanitra mahita no. Amen. Nulumbella possibile zambella mette artsita mette non mette fiuto. Fuavo fotono. Ramaino di afartieno, fotono zao ahitana anao amizay. Isawe fotono zao ahitana anao amizay. Ampy zay sitistianao tanaty ala. Ampy zay nilazana agnaranao hoe faran'olo magnino hoe olo karan'izao hoe fa manomboka zao hotonolo nambonin'azy ny agnaranao. Zay ninony zany manao amen. Anaka zany amenanao zany misy fahasoavana sy tomona. Alleluia. Amen na sa tsy amen.
i Jesse ito mo misutsunod na Eliaba zay. Raha vao nahita ni Eliaba zany i Samuel di tonga dia nieritreritra dia hoana dia mitombo hozy Samuel no miseny tsy zavatra ty izy Andriamanitra manao dia mangala moramora fa tsy eo izy io ozy hoe mety ity ilay olona nefa Andriamanitra teny tsy izy io fa raha vao nahita ny David Andriamanitra dia ozy Andriamanitra tamin'ny Samuel hoe io no izy osoa izy. Alleluia. Anao ndio zao olo miavaka ianao olo spesialy ianao zavatra nampahirezako tanora teto zany tamin'ny antoandro aza malahelo zany na izovy misaraka aminao fa misy fahasoavana anatinao ao sambaka hoe zay olo mipetapetaka ankilanao io tsy ko mba tsapanao zany anao ndraindray malahelo fa misaraka taminao izy ny tokony malahelo misaraka taminao satria nanary fahasoavana. Alleluia. Ino Jesosy ianao azonao ve raha volaniko zany hoavy ny fotoagna megnamegna ty izy. Alleluia. Any karaha le copain ny vadiny Bill Clinton ndray andro eo ny Bill Clinton sy vadiny niaraka ny voyage mba dia nitsangatsanga zare agnaty tomobily dia rehefa te hagnano essence hagnano carburant tamina station indreo isipany madame taloha pompiste ino raha magnary vadina mpanjaka ke manjary pompiste tsy hoe raha tsy koa ny pompiste fa ho hitanao fi olo nisaraka aminao io mampimay teteky. Amen. Efa izy mitondra demande na asa mbavahady anao vavoty qu'est-ce que tu as? Aza asina sentiment iny fa tsy mody mety magnano sarotoro ady magnano sarotoro izy bakeo asa bakeo gardien ay tompony no zay olo misaraka aminao io misaraka amin'ny fahasoavana zay olo tsy te hiara-iasa aminao very fitahina zay olo manilikiliky anao magnary joke asa mba mino zany anao maloha mila mamahita tonga midinao anao tsy olo fatanitany zany fisainy mapetraky devolo taminao zay mbarakala natao hoe anao kely anao tsy sensé anao magnano akory za ty tena andro any misy fahasoavana ao anatinao renao vera volako zany. Alleluia. Tonga agnaty saintsika jiaby zany. Amen. Hitanao tsara izy zanakanao io Andriamanitra afaka mahita mpanjaka mbola matory agnatin'ny zanakanao io. Ils sont champs de roi. Betsaka koa olo tsy mahita verinao hoe zaza fatanitany zanakanao tsy fantanjare fa io président tete atao regninjare fo tainy Jesosy ianao tegna anao zany neglize zavatra hitanao Andriamanitra manko revana tsy manatanteraka zavatra tsy ilainao tsy manatanteraka zavatra tsy fantanao Andriamanitra tsy manatanteraka zavatra raha mbola tsy nampandalovinao tagnaty sainao azontsika ve zany fa ndalinao manomboka zao vao manomboka mpandalova agnaty sainao vao mahita zanakanao anao dia teneny hoe mpanambola benao tsy agneny somary tahiro izy manjary eo forononao mihitsy anarany da iny tompo ianao regnany tsara iny miloko tsara agnaty lavitadiny da iny tompo ianao ka dia mbola tsy fantanao aza Andriamanitra fa mahita mpanjaka amindray zanakanao mahita olona ambony izy agnatin'ny fianakavianjare mahita olona goava agnatin'ny faminareo Andriamanitra tsy izy zany fa anao zany
Halleluja. Hindi ang papantangan-Andriamanitra no, manugan mo ni Hizamar nga noy. Ang may revelasyon naman ni Andriamanitra. Napapantangan David natin, pamisabat sa natuto natin. Ang jureto ano ang napapantangan no, pamisabat sa mature natin no. Ang ruang ito na muwasa ng isi. Halleluja. Isa rin nga beta-beta na mature natin no. Fuas ki ang ruang ang minaran. Halleluja. Minunzang benon. Misang ito natin no. Amen? Nang papantaran na nasis bulatan na tialatan, pamisabat na matuta natin to. Di sino zan panumpansa. Di Jerefa, nufuazin liya ang ksyonis. Avarin kayo tinin mo lagi dinoon, misabat na natin ibu iya. Amen na. Jerefa kang petera soa, tinin Jesus iswe, nós no petera. Are nono urkun figura. Petera mitch teka bilan permission, inomuri, firmono, panganami. Janin terna de man misrana tu, isna ne tamur dan masin serana ne fo. Pada de nampion ne tamle ulla, amu le zabata matur tanatin to. Kano to ga juna yu cuma de fo, atau yon pastor David de nama, amu le zabata matur tanatin to. Janin azam mano amen. Haleluya. Zalla zamno fanare mi faninam na yu, ivoga pandris awor na. Sisma kasam sana kita. Sista lek manakzel. Haleluya. Asam wanyentat. Haleluya. Reino di sosial media na bezanya. Amen. Tayo tupino. Tayo na demante no. Sana niyan demante ng may revelasyon David ang may revelasyon mo kung ngaran Jesus. Zat kasi na ba niya untuk babakanan na niya untuk nanfang sa bakonan siya. Kan zanif tun zanya. Jere fa weekend rin mandimri. Dia ban fanin na tam de namo da dor musga do fa bai bala ke de ba manu itu ya. Dor ma brevo na riu. Yaus. Itena de riu ko tu za to kustume. Hindi sinza, azafanta kuzikiul famibang. Zambola, satanele meron mga kabari rin, gusto may mis kabari, ito ba niyan? Ito sinili nga raglasi, luwag sa bilata mo. Azole, sa anak sa ditsin tang usul mga deliverance. Dama ka magsalay yun. Aku udah punya bukti. Varian menurut kita nunggu interesi. Ini cuma bolnya lagi. Ya sosial menurut. Ya. Mar nunggu ternunggu aku jadi. Mencer di terkaran. Dia nunggu jauh. Tahu minyak dorot sekali lah. Ini sudah sampai cara bitu. Zanek namanya nefsi nanta. Ol milef mai tirare zate de marine ki mici tadre sukanan. Tahu menut gats de turut. Ne farani. Namun tem. Teni gor mo le panu ni manche mi sigaro de na kusno ko de. Te tatule roja. Ala molimrit kutra. Ki ba mana ku le mo tan sigaro na kusno. Nah, dia ko nang buk sejarah niya. Dia patandaan mo, demi pakita ko. Ang lepin nga nan sa marang chiru. Ikaragor na ba nus demi pakita ng puso niya? Dinamya gata. Fayi mo siya, manong kunamit santang na sa tandan. Amen. Yesus si veru ni dengan chiru. Lo te teza karati, te breed. Di Tanzania nung bit pakirek, ang sasan na dukuan raw, ang sasan do sumiba. Di ang sasan ko is lesson pastel. Ang sasan ko ito raw. Tinamaran sa niya.
azo nasaloma ndreny izy herinandro manao ny antsasany hita vele efa raha iny foa izy mizavara tsy manesa décision izy ty raha jiaby zao vitantena tsy magnano nanjay aso potepoteko raha ny potepoteko mbola misy no ankandohanao potepoteko tanina reko tokabony tsy le nanitry zao ino amizay mo zay nao ny olo trano raiky aminao mampirehitra magnitra ny ezeky izy tsy ino le raha iky le apetrina mbola tambodrakeny etsy marobe karaha tiandramo tamakatsy tiandramo fasy izy fasy nagnino malo ty izy anao mizy ramesarao naso tonga nagnasa olo zay izy nandeha mividy labiera marobe zay azo mampirevena ny aty fitseko rao mibesilohany io karaha tsy temitemo zaka tsy mino tsikara karaha tsy manino raha misy sady tsy mizaka amizare za ina efa jizy tsony fa le ivolagna foa mbola tsy sasy mbola mbola mihery karaha rekitra ahoana ty ady izy ke zany volako aminao ady zany fa ino fa nampahan-kevitra ihany ny basiny i tsisy devolo tsigary devolo toka devolo paraky zany menomenonao ty hinana anjo fo azo mandeha mangatika vavy aza vavy mo afaka sikara azo mivity fo tsy mahandro izy manala tagnan'olo afaka de tsy zany lo somety amizay fa may tagnana re zany amilay soratra izy atao moratry fotonga amile tsy pazoatio afaka zany tampoka zany kay zany fitaovagna fotsiny le olona hoe ndao irevy ndao andeha ary efa andriamanitra efa nandehananazo ka araky le fijoroana olombelona raha laha teo raha hafa mihitsy izy dia kotato fa izy ity babodito mosy mety misy nitsika regny izy andeha anaranaraka sipa dia anao tato ary raha zay dia anao tombany ampitazo anao akato tonga soanao da iny Jesosy anetsika rehetrarehetra misy révélation men'Andriamanitra anao amen ary ho fantanao amizay ny tokony ataonao manomboka androany ho fantanao ny marina halleluia ta iny tompo ianao dia avy eo ny zavatra ataon'ny tompo tanteraka aminao rehefa tonga aminao lesitra omena formation ianao io matetiky le grave be formation zany mahatonga anao nandeha mianatry vavaratsy patronanao akeo fo tonga mankaharanao akeo olona kory raiky aminao tsy hainao fa tonga dia ifamaly anao azakivy anao tsy hoe niala aminao Andriamanitra fampandalovin'ny formation ianao nge tsy mitovy amin'ny vorona rehetrarehetra fa aigle ianao hitanao ny zanaka aigle rehefa andeha omena formation anemba avy ambony ringiringy any izy atsipiny regny rehefa izy ampianariny manemba avy ambony be any dia izy avotsina anazy amin'ny molotra anazy iny dia ehamokakokoko raha vao hitany mbola tsy mavita manemba dia raisiny koa dia verina ka anao nendray mieritreritra hoe ahafaty anao io zavatra io agnala baraka anao io tsy mahafaty anao io ary tsy magnala baraka fa formation io satria mamerina hoe formation io alleluia fa tsy moramora mandalo formation io mety saragna amin'ny sipanao saragna amin'olo tianao mety mandalo tifisimbôla enjagna io formation io tena enjagna ary agnatin'ny formation io possible misy fakapanahy isan-karaha tadidiko tamin'izany rehefa nanomboka nanapa-kevitra za ivavaka tsary moa nisy olona alika nandramoka andeha irevo zany fa tongavany zalahy le Vatananarivo tonga hatramin'le Batiliara aiza no misy anazy akaho misy nitelo zareo fa nibidimby am'raiky andeha hialaka anahy foana andeha irevo folo paika takaiza zareo mbarakany kamin'anao le mbola amboeniny iny zareo tsy sita fa rehefa anao fantatra hoe nivavaky nivafo tongavany zareo isan-karaza
azonao ve zany mandalo formation andeha hagnano batisina tamin'izany nitrotro tamisitoko talao sady matoreny mananarena resaka témoignage le raha tena maro zany message aloha zazany amin'iny efa hoe tsy milamila ndray intsony a jesosy io andeha hagnano batisa tamin'izany teneny le mpandranao mahatao akanjo fotsy na mivoaka amin'ny lalàna akariny dia raha mitobily anediany tsy iny izy njesy tadeo to monte la voiture la voiture oe zao tondra koza tsy mimonte akany ndreo kony izy tonao manomboky décidé anao rô tsy apetanjareo moa formation fa betsaka rehefa tsika raraka amina formation mba imagineo zany raha tamin'izany lasaka tagny be tsy haiko tikaiziny afara fa niezaka fogna anao mijoro nandeha nivitainy batisa tamin'izany tsisy raha tsy koragny atao ndrainy kadigna ino problème anao io anao va izy antsovako tsy mamaly anao raha mila vola anao mila tilenao le zéro boile cri volagno ray nainao ya izy ka tapakevy anao fantanao tany misy anahy lasa fogna nagnano batisa halleluja fogna andalana halleluja eritreritra raiky balaika manalenda ny bolan'izy iny manilamy atena niezaka anao mijoro mandalo formation ndraindray le antsika formation na sigara tsy resitsika tsy haiko formation ino neninao ampanikely olo marinao iny formation ino nareke zao fa olo tsaiky raiky samby amy formation ya na ambareo antibava antidaly iny manana formation io izy tsy mitantara fa nainafa moa titantareko effective mbola menanao mikorotiny ro hafa da iny tompo enao davida teto avy mety mihevitra hoe afaka fotoana foy efa mpanjaka izy nefa raha tanisegna agnaty baiboly ao a telo ambe folo taogna izy mbola lasa mpanjaka après 13 ans allez vono zany raha zao 2021 nosoragna tamin'ny taogna firy zany 2012 oh tamin'ny 2012 zany izy nosoragna mpanjaka 2021 izy vo mpanjaka digninao ra magnano zany izy tamin'izy zay nosoragna ino izy e mety mbô fikevikevoka teny aminteny tsy fango raha de seky ino mbô sakana tsy revanao après 13 ans ny réalisation le izy satria nandalo formation alléluia aleon'andriamanitra zany nitazona ny Saul 13 ans maloha nefa Saul efa voalaza fa tsy nankasitrahan'andriamanitra intsony fa aleon'andriamanitra nitahiry an'le tsy ankasitrahana mba azahoany Davida formation mety nisy révélation efa mitenen'andriamanitra taminao tany hoe anao olo karan'izao anao apetraka mitoerana salan'izao anao lehibe anao ity ori e mety tafitenanao nandreo hoe zao ve Jesosy mba rariny iny olo tsy milamina iny ve nataonao keo andriamanitra io aleon'andriamanitra mitahiry an'le olo tsy milamina aloha mba azahoanao le tegna izy formation alleluia tahiny tompo ianao tahin'andriamanitra ianao alleluia mila maharitra ianao anaty formation fa izay no nandatan'ny tompo anao ao anatin'ny formation rehefa manao anefen'andriamanitra anao mba andraisanao toe-po vaovao misy karazana caractère zany azo anatiny io le tsika matetiky hiarana zavatra tsariny io atsika matetiky le ahilikiliky io nendrenao atao resa be rehefa anao tsy nanino
Dia ianao mety tena tenen'olo ratsy manjary mihitsy da tsy nataony formation mba hanananao toe-po tsara. Tain'i Jesosy ianao. Zany hoe ny révélation mety agnatin'ny minitra raika azahoanao anazy. Ianao dia ho mpanjaka. Mety ray minitra nazahoanao an'iny. Fa ny formation mety antaonany maro. Ny fotoana nosorana ny David tsy haiko firy minity. Androany dia manoso anao Jéhovah. Fa ny formation ny 13 ans. Mbô vao mahafinaritra nefa tsy mandrakizay ny formation. Tsy éternel. Fa agnatina fotoana fohy ary Andriamanitra mahay ny fotoana iny. Rehefa tapy dia tapy. Alléluia. Ary tsy hoe ianao dia ho tapy. Matoa mahazo an'ity révélation ity hiditra amin'ny level manaraka ianao. Ary zay natonga ty volana ty mety tompo hoe volana fitombona riva. Si possible efa tapika zay ny formation. Amen na satsy amen. Io anefa revana tsy voatery afinaritra ny formation. Mety tena mampalahelo. Mety tena misy fotoana anao tena Jesosy. Po ino antony vavako? Atrino mety zay Jesosy mbo finanana amizao. Mbo tofela. Mety tena mampiteny mona mihitsy e. Tsy mba fa miezaka ianao mandeha tendrombohitra, mandeha amoron-dranomasina. Mifady aminy, manao fanatitra maherisehitra, manao dimy fa jerevana karaha tsisy raha miova. Izy no hoe Jesosy raha nagnino loatra. I David zay nasaina fa mpanjaka mba imazonina tsara fa ny fofony Saoly ho faty egny. Egnazy seky nagnaraka. Après une formation iny efa dia fanatanteran'Andriamanitra zavatra. Na antsoina amin'ny teny français hoe accomplissement. Fatanterahany révélation. Tsy mora revana lalana nalovan'i David. Seka ny mihitsy zao teo nagnaraka. 13 ans David no niala tamin'ny tanàna nisy anazy. Telo amby folo taona izy zany déplacé. Mandeha arina nanomboka ny antsoviny Saoly teny lokana. Jusque nilefa anaty ala fao sanana. Tsisy raha tsy manjary tsy nitranga tamin'ny fiainana. Tsy mora le izy. Fa sainga Andriamanitra dia marina ny teniny foana. Ho hitan'ny masonao manomboka androany fa ohatrany manonofy ianao ny fomba hamovany Jesosy fiainana. Halleluia. Tsaroko zany manazy tomobily zay voalohany karaha nanonofy. Namorona be zay tamin'izay. Haditiko zanagany amin'iny mbola vo herinaratra. Efa tianay kovohina ny tomobily. Sambany vola azo roba teo. Manazo era 19 zay tamin'ny alahy. Zany mba vola ny tomobily. Faly ery. Fampizay ny mandeha tapo. Karaha nanonofy. Hitanao rehefa Andriamanitra mamova fiainan'olona dia ohatrany nofinofy izy. Zay le nazavako tamin'andray, misy zavatra ohatrany tsy mampino rehefa Andriamanitra miasa. Alléluia. Ohatrany manonofy ianao amin'ny fatanterahany zavatra atao amin'ny tompo aminao. Ho faly ianao. Ho lasa ohatra ianao, ataonao l'exemple. Ataonao référence ianao. Raha vao miteny n'olona dia agnaranao foa mikorana. Anareno manana fanakara ery. Efa agnaranao iny. Areto mba mihetsiketsika karaha iny. Amen. Ataon'olo référence ianao ary ataon'olo source d'inspiration. Zay olona mi-inspiré zavatra dia tsy maintsy any aminao foana ny inspiration. Alléluia. Ary ny zavatra mahafinaritra rehefa miaraka amintsika ny Andriamanitra tsy maintsy misy famerenana amin'ny laoniny. Ho averina amin'ny laoniny. Tanao fihavanana raha mikorotana io averina amin'ny laoniny. Fa no le formation natao niady tamin'izareo marono. Tainy tompo ianao. No le formation natao nisarika tamin'izareo marono. Ary za eto dia mitsotra. Nizaniza olo tianao hiverenana. Hiverina aminao izy amin'ny anaran'i Jesosy. Ninona fanirianao ela be. Tsofoko rano ho tanteraka aminao ny anaran'i Jesosy. Halleluia. Rehefa manambady izy magnano amen nety. Mbeky mieriny ke pampany batoto.
Jesus eno. Amen na sa amen. Wish kami rin ng mulong. Sudah tak ingin sampai nang anotan. Sudah nang sangguan. Wano se fok na nang fiara ni patsulis. Okay, ver na non fanang ano. Wano se ba mistura na tinambag na bola. Patsusun bola. Mi sudah nang sangguan ni ver na nosa. My name is David Blessing. Mi sudah nang inara Jesus. Okay, no one in fitai. Sudah kau non fai tampia venerante. Sudah kau non le fita ina mai vecchia. Le fiti già c'è qui. Le ieri fita ina. Ne non mantém seu padrão. Andai nusta de manzena. Usura kau non padrão. Almanum kau fata tam zen fena no. Manum kau winda non zen fatsaran. Manum kau winda non zen zanle. Fatsaran niya sa. At sa usemit sampa na ng fiadan nino. Ang ruang res nustul fiadan ako. Res nustul filamina. Res nustul fiavan. Sudah siya santakan mo na hin. Oko vita no zrita to no. Oko lavrar nga lieno rits. Oko fino ina ni mantan pira na miseno. Yung rung fatra to no. Ang ni mantan mo katalanan ni nefta. Luaran ng tanya, rice news, rice ang dinara Jesus, rice ang iyan ng imansa, paplang ng finano, sufukuran nilang ng zema, sama ng champuis ng itanga, pamansin na magaga ng itanga, afekan ng pandemya ng itanga, ulap sa nung yenata, ulap sa nung fafambarak, ulap sa nung chifsinalag, Sino? Ang mantani tayo no. Ang mantani na natanaw. Ang ninaran Jesus. Ang ninaran Jesus. Tikinoran ba isoto na tukong Jesus? Soto mo po yun. Magasita ka na siya. Hira mo siya. Decides Time
mereka viko na futsal basahin jud babulben. Problem sekarang dia mengat sikit jud babulben. Pasal mengat at sunino. Amen. Hanabang ako. Amen na. Jadi naman yung lagi kinolokin balat si masak mandi po mo.
Kila zana fuya asa dim to natsika marang mandai. Zaki mo de prazo back mecho chimazo era com zamarek bandege. Patsumen stoga itu.